Jesu Kristy tompo sy mpamonjy antsika. Amen. Araka ny voalaza dia anio alahady ny Trinité. Raha ny fiainam-piangonana moa dia tena amin'ny taon-jato faharoa dia fananomboka ny etikevitra betsaka izany resaka Trinité izany, ary tafiditra tao anatin'ny fanekam-pinoana kristianina ihany koa. Tsy dia hita ao anatin'ny baiboly akory ny resaka Trinité, fa izany hoe ny endrika isehoany izany Trinité zany no miverimberina ary no jerena sy nyraisan'ny teolojianina maro hoe Trinité zany dia Andriamanitra tokana ihany fa niseho amin'ny endrika telo samihafa. Dia teo ny Andriamanitra ray namorona, ary rehefa voaforona izao tontolo izao dia misy ny tsy fahatanterahana ny fahotana, dia naniraka amin'i Jesosy zanandray izy mpamonjy. Izany hoe Andriamanitra mpamorona tonga nofo namonjy ny olombelona, ary rehefa vita ny famonjena tamin'ny alalan'ny azo fijaliana ny fampihavanana tamin'ny alalan'ny rany, dia tonga indray ny fanahy masina izay nankalazatsika tamin'ny andro Pentekosta, nitarika ny fiangonana mandra-piavo ny tompo riavana. Izay no endriky ny Trinité izay ihany atsika ny amin'ny fiangonana voalohany, ny alahady voalohany manaraka ny Pentekosta ny Trinité, fa ny alahady ny andro fahavalo kosa dia niverina fa hoe andron'ny martyra tamin'izany fotoana izany. Ny baikony tao amin'i Jesosy Kristy ihany koa niraisy ny mpianatra fahiny tamin'ny fanatanterahana ny batisa amin'ny Matteo 7:20 mandany zao dia tovy mpianatra amin'ny firenena rehetra manao batisa azo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Dia miariary eo izany endriky ilay Andriamanitra Trinité izany. Tsy maintsy fantaritsika izany, sarotra ny manao izany raha tsy ny Fanahy Masina tokoa no miasa, ary manoloana ihany koa ny asa ataon'Andriamanitra sy ampanaovan'Andriamanitra atsika fiangonana dia tena sarotra tsy efa nofo, tsy vitatsika raha tsy ny Fanahy Masina miasa. Ary izay indrindra no iverenatsika amin'ny loha hevitra, andraisatsika ny loha hevitra hoe mampiorina mino ny herin'ny Fanahy Masina. Iny ihany mampiorina atsika, fa raha ny fotom-pampianarana tsy ny zavatra mitsanga maro dia mety anahiran-tsaina ihany mieritreritra azy. Mampiorina mino ny herin'ny Fanahy Masina. Ny Exodus 1:30 no akatsika fampianarana manokana voalohany, satria manolotra ny mpiara-miasa ny tompo, manolotra ny mpiara-miasa ny tompo. Zava-dehibe zany ny fampianarana maro nandritra izay tontolo maraina izay. Inona daholo ny fomba nikarena sy nirasana an'ity Exodus 1:30 ty, samy manana ny filaza moa, fa izay omenanareo eto a Betlehema dia hoe manolotra ny mpiara-miasa ny tompo. Raha mitena ny Exodus ity isika, rehefa niantra ny Mosesy Andriamanitra, dia miteny Andriamanitra hoe iterana eto amin'ity tendrombohitra ity ianao rehefa mivoaka ny zanak'Israely. Ary rehefa tafavoaka tokoa ny zanak'Israely dia tonga tao amin'ny tendrombohitra Sinay. Reto zanak'Israely reto dia natsoin'Andriamanitra hakaraka amin'ny tendrombohitra Mosesy, ary dia fampianarana maro be alohan'ny mamezana n'ilay vato fisaka misy ny teny folo, fampianarana maro be tsy sotr'izany, lalàna fitsipika mihatramin'ny fanompompom-bavahana ny resahana tao. Ary eto amin'ity Exodus 1:30 ty dia ao anatin'ilay didy mihitsy nampanaovan'Andriamanitra ny tsy maintsy anatanterahana anamboarana tabernakely zany tamin'izany fotoana zany, dia mitovy amin'ny endriky ny tempoly ihany hoe ao amin'ny tabernakely no asiana ny fiara fanekeny. Inona moa izany fiara fanekeny zany? Misy vata misy asiana ny tenin'Andriamanitra tao, tenin'Andriamanitra tamin'izany dia le vato fisaka asiana ny lemana tao, mariky ny sakafo nomen'ny tompo-tena nefitra. Ary eo ihany koa anatin'ny io tabernakely io dia misy ny fanaovan-jiro mariky ny fahazavana sy ny sisa ary mpisorona be ihany no afaka miditra amin'izany. Tena misy pitsopitsony hatramin'ny akandro ampisorona, misy pitsopitsony hatramin'ny raha manaky an'ity Exodus ity dia hatramin'ny zavatra hodoranao dia misy zany voatokana ho an'ny mpisorona, ka hoe tsisy mahazo mampiasa an'izany zavatra dorana zany raha tsy mpisorona ihany. Zany hoe ka misy karazana parfum zany spécial ho an'ny mpisorona, misy parfum spécial ho an'ny altara, ka zay mikasika an'izany sy mampiasa an'izany dia tena hiara-ny famonoan'Andriamanitra. Ary tena sarotra be
ty taberina kely nasian'Andriamanitra ty fa volamena vola fotsiny asaly biby rehetra anaovana zany taberina kely zany tena miketriketrika aloha Mosesy hoe aiza daholo na tadiavako zany rivo zany ao amin'ny Exodosy toko faraky amby efapolo toko 5 azafady 250 moa izy eo amin'ny denina dia zao mihitsy ny voalaza hoe imasory Mosesy ny anatanteranao ny asa araky ny modely izay nasehoko anao tao tendrombohitra imasory naseho an'Andriamanitra ny modely hoe io zany no ataonao aiza no atatainana zany raha tsy mifanahy masina vakoloha ary eo am'izay zany hoe iza no nanao inony iza no nanao inony mampitahotra zany asa zany tena précision mihitsy ny tatavin'Andriamanitra asa précis aiza ny atana olona afaka anao asa voakano ohatrany io anao apelidovra ve ka hijery hoe iza ny olona manampatrana spécialiste amin'ny volamena hitady karana tsara lalàna ve mahay resaka volamena sisisy zany zavatra misy ravana vakoloha mieritreritra zany tena ahoana marina fa tena mampiorina amin'iny ny herin'ny faray masina ary zay ny zava-dehibe ho amin'ny mpanompony rerasaina rerabatana i Mosesy fa notendren'Andriamanitra ny olona hiara-iasa amin'ny Mosesy zava-dehibe zany asa raha fantatsika tsara fa rehefa andeha irano Mosesy ho any amin'ny Farao miala ola Mosesy zange tsy mahay miteny tendren'Andriamanitra iaroana io ny teny ary zay mahafinaritra amin'Andriamanitra zay mahatsara amin'ity Andriamanitra zay mampahery amin'ity Andriamanitra ity hoe tena iza no manendry ny olona iara-miasa efa mitononoko anarana Bezalila dika zany Bezalila zany hoe eo amin'ny arok'Andriamanitra efa mitendren'Andriamanitra ny olona voaron'Andriamanitra ho ao dika zany Bezalila zany koa dia hoe zanaky ny fiarovan'Andriamanitra efa mitongon'Andriamanitra ny zanaky ny fiarovan'Andriamanitra hiara-iasa aminao tsisy manahirana anao zany tsisy mampieritreritra anao zany izy io Bezalila io Bezalila dia voalaza tamin'ity texte hoe zanaky Ori zafikely Hora izy zany Hora zany io Hora io le nitazona ny tana Mosesy rehefa niady tamin'ny Amalekita ny zanak'Israely amin'ny Exodosy toko 7:12 satria rehefa midina ny tana Mosesy rehefa ny zanak'Israely rehefa miakatra ny tana Mosesy ny tana azo ohatrany amin'ny kofafo reny maresa ny zanak'Israely fa raha nireraka ihany Mosesy dia nakandry Hora sy Arona vato dia nasainy mipetraka dia i Arona nitazona ny tanan'ilany Hora nitazona ny tanan'ilany dia tsy nidina ny tana Mosesy mandraparivon'ny andro ripaka ny Amalekita ary tena resina ny zanak'Israely zany hoe zafon'ny mpanompon'Andriamanitra nitazona ny fandraisen'ny fiangonana io Bezalila io ny fitenin'ny tompo ianao ihany koa efa mividian'ny tompo zanaky ny mpanompon'Andriamanitra natsoin'ny tompo tao amin'ny Jesosy Kristy ianareo dia afaka anatanteraka ny asa masina ho fampandrosoana ny fiangonana anatanteraka zany karazany taberna kely fiangonana entina iambina any Jesosy Kristy izany afaka tebiteby Mosesy olona efa ny fenon'Andriamanitra ny fanany no ny rano hiara-iasa olona efa ny fenon'Andriamanitra ny fanany zay ny voalaza eto 7 ary efa no fenoko ny faran'Andriamanitra izy zany hoe le olona tendren'Andriamanitra hiara-iasa amin'ny mpanompony amin'ny fiangonana dia fenon'Andriamanitra ny fanany ary tolotr'Andriamanitra ary Jesosy Kristy manamafy an'izany mety azy ty Andriamanitra ny mifety le miteny izy manao hoe tsy anareo mifidy hafa za mifidy anareo ka nanindry anao mba handesy aminao zano mifidy anareo volaza tamin'ity andinin'ny fahatelo ity ary nofenoko ny fanan'Andriamanitra izy dia fahendrena sy fahiratan-tsaina sy fahalalana ny amitao zavatra samihafa zany hoe le fanan'Andriamanitra dia mazava tsara hoe fahendrena manao ana moa zany fahendrena zany vakitsika ny salamy faraky amby folo amin'ny zato ny andininy fahafolo teo amin'ny fiderana zany fahendren'Andriamanitra zany fahendren'ny olon'Andriamanitra zany mazava tsara ny andininy fahafolo hoe ny fahatahorana amin'ny Jehova no fiandoham-pahendrena olona feno fahendrena feno fahatahorana an'Andriamanitra zany hoe tsy manahirana zany miara-miasa amin'le olona matahotra an'Andriamanitra satria matahotra an'Andriamanitra io olona io dia miasa amin'ny fahamasinana feno fahamasinana ny asa
feny fitandrovana amin'ny fotoana iasana olona matahotra an'Andriamanitra zany avana raha tompo Andriamanitra aiza ny tahotra aiza ny atako tonga amin'ny fotoana daholo tsika araka izay azo atao amin'ny asa izay atao ary ny asa fotoana dia tsy maintsy vita araka ny programan'Andriamanitra hoy izy Jesosy Kristy amin'ny antsika jalena hoe vita zany dia avana teny tompo ampitaina aminao zany manana ny fanan'Andriamanitra hoe fotoanan'Andriamanitra asan'Andriamanitra tsy miasa aloha fa la miasa amin'ny entreprise tokoa ankoravana rehefa amin'ny fotoana tahaka an'izao be dehibe mihitsy nikeny zavatra misy raha sitsika nanao Madagasikara hoe misy fotoana nanao université tany de Gaucheret tany tamin'ny fotoana androny dia hoe tokony fer 16 na toro no ampiasana eto na fer 20 fer 6 nataony zalao anatinao dia fer 16 ho amitiny zany le zavatra misy olona tsy matahotra an'Andriamanitra rehefa tonga cyclone lasa fatiny kararana fa olona matahotra an'Andriamanitra zany hoe tsy isaky ny rava ny mpiasa zay matetika amin'ny orinasa ohatry zany rehefa mirava ny mpiasa dia rembaravarina misy savana fa sao misy mitongamody areta hoe reny film tamin'ireny film gasy reny rehefa avy niady vato ry rajosy ny tariny dia nisy manatelina ny vato taka zany nyfanao mivarotra rongolo atelina ny rongolo zany hoe olona matahotra an'Andriamanitra tsy atahorana misy amin'ny asa sy atao mandeha amin'ny asa amin'ny fotoanany ary miasa amin'ny fahamarinana tsisy atahorana hoe olona akatombomaso zany dia afana ny feno fanan'Andriamanitra tsy fanan'Andriamanitra miazo anatiny ny faharoa anatiny izy dia fahiratatsaina fahendrena sy fahiratatsaina zany hoe atakatra tsara ny baikon'Andriamanitra mahiratra ny saina malala tsara ny programan'Andriamanitra hoe izao ny asan'Andriamanitra fa be dehibe avana ny olona manam-pahaizana fa tsy malala ny programan'Andriamanitra maikatry fa tsy hainy ny programan'Andriamanitra fa ianao kosa rehefa miteny Andriamanitra ahiratra Andriamanitra ny sainao dia malala ny tenin'Andriamanitra zay mahatonga ny Jesosy Kristy milaza hoe tena falifaly amin'ny fanahy satria nafenina amin'ny be saina zany zavatra zany fa naseho amin'ny madinika zay manaiky ny tenin'Andriamanitra zay manaiky asan'ny fanan'Andriamanitra fa raha vo ianao miditra am-piangonana ka manao be saina miavonavona dia tsy mahazo na inona anao fa mody amin'ny pataloha sy ny tanora zany ny tenin'ny tompo rehafa fahiratatsaina ary mankata zany fahiratatsaina zany fa ny tokony milaza tamin'ny salamo faharoa amin'ny telopolo andininy fahavalo manazava amintsika amin'izany fahiratatsaina zany hoe hanome sainanao sy ampianatranao zay lalakaleanao aho hitsindranao ny masoko ka hanolotsainanao aho zany ravana sain'Andriamanitra ny fanan'Andriamanitra dia fantatro ny programan'Andriamanitra aminao fantatro ny programan'Andriamanitra izay ampanaovina anao ary ny fanan'Andriamanitra zay milazaina tokoa dia voalaza amin'ity Exodosy tokony faraiky amin'ny telopolo ty ny andininy zao fahalalana amin'ny taozavatra samihafa fahalalana zavatra anankitelo zany fahendrena zany dia ao ny fahatahoran'Andriamanitra fahiratatsaina dia mahafantatra ny programan'Andriamanitra ary ny fahalalana dia tena hoe ianao zany manana zany esprit an'olona mahay zany misy estetika zany fa tsy hoe zarafa vita misy foabolana moa fiteny olana ambaniny any anindra tany any hoe tahaka ny Andriamanitra manao vao sy zarafa vita Andriamanitra tony zalafa tsy mahihina ka manao vao zarafa vita na rokoroko misy manao vita marokoroko taka amin'ny voay zany hoe le fahalalana zany dia mahay mampiady zavatra tsara mihitsy zao tsara fa volamena volafotsy varahana azo akasiana ampiasainao fa iny tsara mampirindra azy mamendrika tsara azy zany le fahalalana hoe reto afaka mivady fa raha ohatra ka volamena sy volafotsy mampivadinao a zavatra hafa materana mahay mahafantatra zay hoe ato zany mialy azy mba moaka izany hoe lanja ny volamena zany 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 ny fanan'Andriamanitra aminao tian'Andriamanitra ho fantatrao ihany koa zany rehefa voantso ianao ka natateraka asa ao amin'ny fiangonana mangadary havana zany mpiara-miasa izany mba hahafahanao miasa amin'ny pifaliana mba lavorary misitraky ny tompo amin'izany asa iatson'ny tompo anao zany raha miresaka tsika na hoe tsy resaka hoe taberina kely fotsiny ary fa miresaka tokantrano dia hitan'Andriamanitra fa tsy tsara raha ireo lehilahy dia
dia anaovako vady sahaza izy, vady sahaza zany hoe raha mitsorona ilay vady sahaza dia mpanampy tandrify, mpanampy tandrify mpiara miasa zany. Raha anatin'ny tokantrano moa dia zao ny fiasahana izy hoe ny lehilahy ny président ny tokantrano fa ny vehivavy ny vice président. Rehefa trano ny vehivavy dia maka vice ny lehilahy zay. Tahaka amin'ny boulot ihany koa fa raha ohatra hoe vehivavy trano lehilahy dia maka boulot vehivavy, dia aza mifampitolaka blosy vice zany. Zany hay zany efa programan'Andriamanitra mihitsy hoe amepiara miasa sahaza ho an'ny lehilahy dia vehivavy tsara nomeny vady sahaza nomen'Andriamanitra. Mba hatanteraka amin'ny fitoriana ny filazahany tsara dia hitantsika tsara amin'ny asan'ny apôstôly toko fahenina hoe ny mpianatra hoe tena tsy vity zany sady etoriteny ny zara mofo ary be dehibe ny tsy nahazo sakafo tamin'izany fotoana izany dia nangataka hoe andao hivavaka mba hahita olona fito vaovaotsika zay hiasana ny fanahy masina ka anateraka ny fikarakarana latabatra. Zay ny dekonina voalohany amin'ny asan'ny apôstôly toko fahenina dia mivavaka ary niasana ny fanahy masina dia nisy fito lahy voatendry tamin'izany. Tahaka izany ihany koa no nanaovana ny fangatahana ny solon Jodasy Iskarota ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andininy fahenina amby roapolo hoe andao angataka ny fanahy amin'ny Jôstô sy amin'ny Matia. Izy amin'izy olahy reo ny fidian'Andriamanitra ho solony Jodasy Iskarota ary efa mivavaka dia niasa ny fanahy ka dia ninjera tany amin'ny Matia ny asa solony Jodasy Iskarota ry havana. Ny tena andaranao dia zao hoe angatao amin'ny tompo ny mpiara-miasa aminao, angatao amin'ny tompo ny mpiara-miasa aminao mba hampiorina anao na dia izay vadinao aza na ny vadin'ny zanakao aza, angatao amin'ny tompo ihany koa mba ho vady sahaza matahotra an'Andriamanitra zany, manana fahendrena, mahalala ny tenin'Andriamanitra ary maneho fitiavana amin'ny asa sy amin'ny marina ihany koa araka nyvoalazan'ny Jaona apôstôly. Zany hoe angatao ny vady ho an'ny zanakao, mangatao vady ho anao ao amin'Andriamanitra mba omeny vady feno fanahy feno fahendrena. Satria ny aloha tiako ty ny tiavoko an'ity le somary bokibokiny, ny tiavoko an'ity le somary mahay, ka rehefa miroroka le bokina dia inona ny resahanao? Andeha tady hormone na ohatran'io fa reny efa misy amin'ireny akanjo fanaovana somary modely hafahafa reny manabotrina toerana ry havana mahalala. Ary amin'Andriamanitra no angatahana vady sahaza. Ny tompony dia efa miteny amin'izany fangatahana vady sahaza. Ny vady sahaza manko dia voalazan'ny bolana fahaefatra sivy ambin'ny folo andininy fahaefatra ambin'ny folo fiotan'ireny manko ambany dia mba resahako kely zany. Vady sahaza trano sy arena ny lova avy amin'ny ray fa ny vady eny kosa avy amin'ny Jehova. Angatao vady eny ary rehefa azonao le vady angatao amin'Andriamanitra no tsarono mandrakariva ilay fiantsoan'Andriamanitra azy amin'ny mahavady azy anatin'ny tokantrano. Angatao amin'Andriamanitra ry havana. Ohatra rehefa na i Solomona aza dia nangataka fahendrena tamin'Andriamanitra mba hahaizany mitondra ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany. Azo angataka tsara zany ny fahendrena mba ahafahanao manatanteraka ny asa. Jakobo moa dia milaza an'izany mazava ny Jakobo voalohany toko voalohany andininy fahadimy hoe ary raha misy ianareo tsy manana fahendrena aoka izy angataka amin'Andriamanitra izay manome lalaka ho amin'ny olona rehetra sady tsy mandatsa ary dia omeny azy sany. Tia ny tompo ampitaina aminao zany ry havana, angatao amin'ny tompo ny mpiara-miasa aminao. Tsika zao rehefa avy eo tsika dia maniry hoe tsika anao ny tsy hoe fanavozana fa fanampiana an'ireo prosampana sasany izay mety mbola tsy ampy ahafahana miasa. Tsy miasa loha amin'izany tsika, mety miasa nareo izany manao an'ity ilaina aloha fa hitako amin'ity fa tsy metimety ilaina aloha zany metimety amin'ity izy io tsy mety mihitsy tsy miavana fa sain'ny tompo hoe mangataka amin'ny tompo
oka fanahy masina iasa ho amin'ny olona zay tombonao ko feno fanahy, feno fahendrena, feno fahalalana, feno fahiran-tatsaina, afaka hiara iasa amin'ny mpanokon'Andriamanitra ampandeha ny fiangonana mangata ao amin'ny Jesosy Kristy. Fa ao aminy misy ny fahafenoan'ny fomba n'Andriamanitra araka varasan'ny Paoly apôstôly azao mivolaza ao amin'ny Isaia 1:12 ary ny fanahin'i Jehova hitohitra ao aminy dia ny fanahy ny fahendrena sy ny fahazava-tsaina, ny fanahy ny fanoloran-tsaina sy ny fahirezana, ny fanahy ny fahalalana sy ny fahatahorana amin'ny Jehova. Samby hafa ao amin'ny Jesosy Kristy. Koa izany dia raisinao Jesosy Kristy, maneky idiran'i Jesosy Kristy ianao, angatao amin'ny Jesosy Kristy ny olona mpiara-miasa aminao, fa hitanao ho tanteraka ny asan'ny tompo ary dia miorina ny finoanao satria dia heviny fanahy masina tsy mampisongosina ny saina manolora ny asa sarotra sy mafy. Zay ny voalohany ry havana zay tiany tompo apetraka amintsika. Iny fizarana voalohany izany dia ilay toetra amin'ilay olona zay ny fidian'Andriamanitra. Dia anao koa zany mahatsiaro, mataonao tonga eto, mataonao voafidy amin'ny andraiky tao, dia fanamen'Andriamanitra anao reo fanahy reo, io fanahy sy fahafenony eo. Fa Jesosy Kristy nilaza ao amin'ny filazantsara araka amin'ny Jona 7:24 hoe rehefa tonga ilay tanàna dia izy ny ampianatra anareo ny teny rehetra ary ampatsiaro izay nilazaina taminareo, mampatsiaro anareo zany tompo amin'ny andro anio. Dia fa ny faharoa zany ry havana tsy niterena fotsiny hoe dia reo zany fa tonga lafatra, mbola manahirana be zany zavatra zany raha eo anatrehany Mosesy dia naty zany ny tena tapitrohatra eto amin'ny tanàna. Fa ny faharoa tena mampiorina amin'ilay herin'ny fanahy masina, mampiorina ny hoe mampafantatra ny asany voatolotra izy. Izany hoe atolotra Andriamanitra ity tia pastera anareo dia ampahafantarina izao ny asan'ny pastera anareo. Fa tsy inona moa zany pastera zany? Fa misy mpiandrondry manety ny vololona eo taonareo fa tsy miandrondry hoy izy ny teolojianina. Mampafantatra ny asan'ny voatolotra izy. Manahirana tokoa ry havana mandray mpiara-miasa ao amin'ny fiangonana. Dia misy milaza hoe ny filo ihany mety. Rehefa mandeha fifidianana filo dia tsy lany na tsy lany dia efa tonga dia miala. Misy indray misakany be mpitahiry vola fotsiny mety. Tena koa tsy mitika hoe lany filo lany mpitahiry vola dia zay zany zay sahan'ny pastera zany tsy ry havana. Fa ny tiako ampitahiranareo fotsiny hoe zany zavatra misy indraindray. Indraindray misy manao volo voandro ny rainy karetsaka. Hitanao ianao zany? Ny asa tsy vita ny hoe karatsana. Zany hoe ny asa tsy vita alakory rainy labe tsy mankory amin'ny olona ry. Ny asa tsy mandeha amin'olony ny olona ny tsaratsara iny. Zany zavatra misy reny. Fa mazava tsara ty fampianarana eto ty. Dia voalaza eto amin'ny Eksodosy hoe mampahafantatra ny asan'ny voatolotra izy andininy fahefatra sy fahadimy dia ny hihevitra nao asa kanto, ny asa volamena sy volafotsy ary varahina sy ny amboatra vato alatraka antranotranony ary ny andravitra azo mba hanaovany tao zavatra samihafa. Mahazava tsara araka niteneniko taminareo ao amin'ny taberna kely io zao misy olona mandraisa lamba, tsy ny olona mpanao vino mandraitra lamba fa tsy atao sodira koa ny lamba latabatra. Azany zavatra misy ry havana. Zay ty zavatra mbaty hoe tena vita voazarazara mihitsy, voazarazara ny asa voatolotra ny asa ka tsy mampivaky hoe izany no ataoko amin'ity poste ity ary miaty amin'ilay poste ataony ny olona fa Andriamanitra mametraka amin'ny poste hoe zao ny poste ny ray aniny ty ny poste disy sensisa. Zany avana ty nytompo ampitaina aminao hoe tiana ho fantatrao mihitsy zany hoe ny olona tsirairay avy zay tendren'Andriamanitra dia efa tendreny ihany koa ny andraikiny tsirairay avy. Zay ngeny tsy mampita amin'ny vehivavy manambady vehivavy dia izary natao lehilahy zany bibiby feo zany lavalava. Lehilahy manambady lehilahy izy natao vehivavy ny kely feo zany. Fa ny lahy dia efa men'Andriamanitra raidraiky na zay indrindra ny tiany tompo ampitahana amintsika hoe mpanampy mpiara-miasa efa voatendry ny asany. Efa nitendren'Andriamanitra Iarona sy Miriam. Mandany ianareo miaraka amin'ny Mosesy, ianao ry Iarona mpisolo vava rehefa miteny amin'ny Farao, ianao ry Miriam mampitarika amin'ny velapoka sy mihirahira, fa Mosesy ny eo akaiko. Inona indray no nataony
Miriam Masyaro nanonga-panjakana ao amin'ny nomeri toko faharoa ambin'ny folo ambin'ny faharoa ahoana ny vavaka dia hoy izy menaka moa Mosesy any valo efa nitereny Jehova tsy zahay koa valo mitenenany tereny Jehova zany ara-tezitra mafy Jehova ianao atsona mpiara-miasa ena ndray manonga-panjakana satria tsy fantatrao ny postanao mila fantatrao inona ny posta nitron'Andriamanitra anao inona ny poste ny dekona inona ny poste ny tanjona inona ny poste ny mpandray efa voafaripahitra mihitsy fa tsy misy manao volovaonja ray nikarasatra mazava tsara ny fampianarana eto sahiranao ao Mosesy sahira Mosesy raha mieritreritra an'izany zavatra any hoe ty kosa misy olona manam-pahaizana be ary raha mitely le manam-pahaizana io mitsapaka riana tamin'ny mpandraitra sarotra ihany fa izy mana diplôma be izy manam-pahaizana be fa nataon'ny tompy tsy mikasika lampy ianao azo viny ianao ary vato mazava tsara zany ary tena mampiovana zany a mampahery zany ry havana tsy hoe sara tena azo any agay azafady hoe agary sara mba nanay ny agara anateraka asa fanontona mba hamely zazany Abrahama zany ina ny asa fanontony agara hamely zaza Abrahama vita misy rehefa miteraka ianao nga izy ndre misekoseko ndre sara nefa mpanompo mpanampy mpiara-miasa mpamely zaza zay fotsiny miasanao sara ndray ny kotabaisiny ty vehivavy tsy miteraka tsy mantsara fa tsy zaranao ary ianao mba nananarina velona ka mba hanina fiaina mandrakizay any nanjara n'olona vosotr'Andriamanitra zany ry havana amin'ny zavatra misy raha mitretrika tamin'ny Genesis any toko faharoa andininy faharoapolo ny voalaza eto hoe mpanampy tandrifa resaka ihany moatsika tsisy ny vehivavy nresahana reny nresahana dia mpanampy tandrify ny vehivavy na dia nalahatra daholo aza amin'ny biby io mosarotra be manao iviteny amin'io hoe le biby ve mba nijerijery any satria raha jerena le andininy faharoapolo ohatrany hoe nilahatra amin'ny biby fa tsy hita zay betovady ny vaty sahaza azy zany hoe nijerijery amin'le biby any za raha fijery an'izany eviteny zany fa ny zavatra tena ampiteny hoe mpanampy tandrify milahy ny lohan'ny vavy ny lehilahy ny lohan'ny vehivavy ka manonga-panjakana zany ny vehivavy raha ohatra ka miady lohan'ny lehilahy tahaka ny Jesoa Kristy lohan'ny fiangonana ary to manaiky amin'ny Jesoa Kristy ny fiangonana zany ry havana amin'ny zavatra misy raha mazava tsara ny voalaza amin'ny bolana fahaefatra ambin'ny folo andininy voalohany zao ny voalaza ao amin'ny diany ny fahenzen'ny vehivavy no manamafy ny tokantranony fa ny faradalany kosa no mandrava izany zany hoe raha ohatra ka mifamaty io rafitra ataon'Andriamanitra io a rava ny tokantrano fa ny lahy ny lohan'ny vavy mbarany tompo zany avy ndravana lava le lava ihany zay fa fotoana vitany remo androany araka nefa voalaza ako taminareo hoe ny mpivady dia namboarin'Andriamanitra mba hafen'ny fahatsarana andrarany ray mpianakaviana no manohana ny vadiny satria mpiara-miasa napetak'Andriamanitra ray Andriamanitra mpanomeny lavina raha ravina ny mpiara-miasa ianao koa zay efa nomena tamin'ny toerana dia anjaranao ihany koa manatanteraka miasa fa le Andriamanitra nametraka anao koa ny lavina ary raha misolivatra ny andalina tsy tokony hiasana ianao zavatra fa na dia manam-pahaizana ary ny olona rehefa tsy avy amin'Andriamanitra dia tsy mitondra fiainana zany fantatsika tsara saoly na dia nanam-pahaizana be azy nanana fahefana be azy dia tonga mpamono olona namono olona fa rehefa niona tamin'i Jesoa Kristy dia tonga nitondra teny somafaly zany hoe ny tiana tena zany dia sao ny fahaizanao io hoe mamono olona io fahaizanao io afa tsy miaraka amin'ny tompo mamono olona io fahaizanao io sy ny fahalalana sy ny herinao io raha tsy miaraka amin'ny fanahy masina ka io fanahy masina io no mitarika anao amin'ny fanetsetena ka matahotra n'Andriamanitra hanateraka asa tsara mankataha amin'ny tompo mandrakariva avana mba ny fanahy masina no hitarika antsika afahantsika manatanteraka zany asa masina ny tompo ary afahantsika mifaly amin'izany fiderana meny tompo amin'ny toerana zany ka dia ho tanteraka zay asa ataonao ho lavorany zay kasainao satria le fanahy masina mitarika ary ianao manatanteraka dia anao tahaka mety roa amin'ny fitopolo lahy hiteny amin'ny Jesosy hoe na dia mifanaratra aza dia nanaiky taminay zany ry havana satria tsy nivona amin'ny asa nampanaovana
ary mahafantatra mianatra tamin'ny tompo. Taloha manko reto mpianatra reto rehefa nandeha miasa dia afa-baraka ihany satria teo anatin'ny fivoriam-be dia isin'ny olona anankiray hoe mpampianatra ireo mpianatra reo fa namoaka demonika zanaka fa tsy nahavita na inona na inona tsy nahininina le olona mola azy voasika fa mpianatra rehefa nanontaniana tany an-trano tsy maintsy nanontany Jesosy Jesosy fa naninana tsy tafafoky ny zavatra ray tsotra sisy Jesosy iny tsy mivoaka fa tsy amin'ny fahavakasiny fifadikanina ka tsy mandeha amin'ny hery fa tsy maintsy manontany an Jesosy Kristy mandrakariva hoe ahoana ny fanaony ho asy io tsy olona nanontaniana afa-baraka ianao fa ny tompony nanontaniana tompo ameo hery ako mba haisako manatanteraka izany asany eo tsara afetreny Farao ry havana fa maraparanako ny afetren'ny Farao rehefa tonga ny Mosa reraka izao tontolo izao dia nampitenen'ny fanan'Andriamanitra Josefa tamin'ny Farao dia hoy Farao tamin'ny mpanompony ahita lehilahy tahaka ny izay manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny va isika ary koa Farao tamin'ny Josefa satria efa nampafantarin'Andriamanitra anao izany rehetra izany dia tsy misy lehilahy manan-tsaina sady endry tahaka anao koa ianao no anapaka atao tranoko araka ny teninao notondranao ny oroko rehetra ny seza fiandrianana ihany no halibia no ianao dia misy izy toko faraka efapolo andeny hoe fatala mitepolo ka hatramin'ny faefapolo izany hoe fantatsy Farao ary fantatsy ny Farao nge fantatsy ny dentilisa nge fantatsy ny tevola nge ny herinao e ary zany mahatonga azy hoe ny postakleto amin'izao tontolo izao kristianina daholo e satria tena mana-tsaina mahay matahotra an'Andriamanitra ka tsy samanotikodina fa dia izao tontolo izao matafy satria alay fa io fahaizan'ny kristianina io tsy ampiatrana tam-piangonana tsy miasa filateam-piangonana zany na amin'ny fanolora-tena na amin'ny fanolora fitaovana na amin'ny fanolora fotoana na amin'ny fanolora fananana ary dia tsy mampiorina ny fiangonana zany le havana efa manana faly dia faly araka ny voalaza teo Jesosy Kristy tena faly izy nahitanyreto mpianatra hoe tena nafenina tamin'ny Besay fa naseho tamin'reto manaikotarian'ny fanahy masina azo antoka koa fa faly dia faly ihany koa Mosesy satria afaka mitebiteby afaka mitebiteby Mosesy amin'reto olona hoe aiza no ahita mpiasa ary nahita mpiasa indray dia miasa aloha tahaka n'ilay vehivavy makaherana matahotra ny tsy azo veo ndray matahotra ny tsy azaka tontolotra indray izy zany fa rehefa ny tompo mitantana anao dia ho tanteraka ny fanomponao io zany ravana petraka ny vokatra vitsy ny mpiasa mangatahany tompo ny vokatra ary zay ny zavatra misy filaza le président synodale nytararehefatry nana matetika izy ty rehefa manafaraka na mpitandrina na manokana mpitandrina manatsa mpitandrina araka ny tenin'Andriamanitra ry havana betraka ny vokatra fa mpiasa ny vitrika dia mangatahany tompo ny vokatra io avy valiny tany amin'ny tompo ny vokatra nefa rehefa veo ivahany tsy mety indray fa tsy miady amin'ny piesinay nefa angatahana ny amin'ilay tompo ny vokatra fa ny mangataka ny amin'ny tompo ny vokatra isika rehetra hoe mpiara-miasa dia tsy hanao tahaka an'ilay Arona sy Miriam fa dia mifanampy ary dia samy mahatanteraka ao amin'i Jesosy Kristy io no voalaza eto amin'ny andininy fahaefatra amin'ny telopolo amin'ny jaona toko fahaefatra zao ny voalaza ny anoko dia manao ny sitrapony izay maneraka sy mahavita ny asany ary ho tahaka izany koa ny ianareo ny aninao ny fiainanao dia manatanteraka ny sitrapony izay maneraka anao sy ny antranao ary mahavita ny asany ka amin'izay fotoana izay dia tsy faly ianao fa tsy naposiko tafavoaka iny ireny izy efa tsy ambolitra le répétition fa tena tafavoaka tsara fa hoy ny tompo aminao hoe aza mifaly fa tafavoaka tsara mira fa mifaly voasoratra ny mpanitra ny anarany aza mifaly vitanao zavatra teto fa mifaly mpiarany asan'Andriamanitra ianao ary rehefa tonga amin'ny tompo dia tsy hiteny aminao hoe tsy fatako akory ianao fa hiteny aminao ny tompo hoe midira amin'ny voninahitry ny rainao zay efa nambarina talohan'ny fahampera zao tontolo zao efa malala ho aminareo ny fiadanana reny mpianakaviana mpiara-miasa amin'ny iray mpianakaviana mba hatanteraka ny fanompona sy ny fikarakarana ny konany ianareo a ndray mpianakaviana ihany koa handray izany fanomezana avy amin'Andriamanitra izany a reny mpianakaviana izany a
tanteraka amin'ny voninahitran'Andriamanitra ary hafaran'Andriamanitra anatsika fifalila ihany koa. Teo Andriamanitra ny voninahitra ho aminareo ny